Faly miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano any. Felina ihany manotrona anareo. Tsy afaka manao zumba any an-tokotany za satria zavona be aty aminay hatramin'izao. Izay nahatonga ny vidéo somary elaela, fa zao androany tsika hianatra danse tahitienne, karazana danse maromaro. Misy karazany efatra izy ity, fa ry zareo mbola manana karazany maromaro, dia sady miresaka aminareo no alefako nyity. Danse-tsika voalohany tamao, izany hoe rehefa manao tamao ahilikilika ny vody, izany hoe manao an'izao ianao zany. Dia tadidio fa ny mouvement tongotra an'zareo mipetaka amin'ny tany foana, dia ahilikilika ny vody. Afaka asianao tanana kely, miakatra midina, miakatra midina, dia eo ianao tsy mihetsika. Izay tena mety aminao, afaka ataonao 1 minitra ilay izy. Danse-tsika faharoa indray faharoa, manotsakotsana vatana, izany hoe sady miotsakotsana be mihitsy ny vatana zany. Ny vody moa zany le ndrareo no tena zavatra mihetsika, dia sady miotsana ny vatana. Dia tadidio tsara fa rehefa manotsakotsana vatana ianao, mahitsy tsara ny vatanao, tongotra anao mipetaka amin'ny tany, dia tadidio tsara fa miasa daholo ny rehetrarehetra, izany hoe miasa daholo ny lamosina. Jerenareo tsara io, tena mihetsika be ny entiko izao. Dia ny danse-tsika fahatelo ami, izany hoe miolangolana ianao, miakatra midina, miakatra midina. Misy moa mipetraka kely mihitsy fa za aloha mbola tsy afaka mipetraka kely satria tena mandreraka sady miresaka aminareo aho no miteny no manazava. Dia miolangolana, afaka jerevanareo ohatr'izao. Dia tadidio tsara fa iny danse rehetrarehetra iny mampiasa ny fe, mampiasa ny kibo, mampiasa lamosiny, mampiasa ny tratra, mampiasa ny tanana ary mampiasa ny loha ihany koa. Izany no mahatonga an'ireny tahitienne tsara bika be, jerevinareo tsara, sculpté tsara ohatr'izao ny vatan-drareo. Dia ny danse farany triangle, izany hoe ny tongotra mihetsika ihany fa ianao manao triangle, ohatran'ireny salegy moa zany di gasy, fa somary atao malakilaky. Dia izay ilay triangle aminazy. Jereo tsara fa mihetsika be mihitsy ity abdos-ako ity. Dia tadidio tsara re olona fa ireo danse rehetrarehetra tambatambatra ireo nanampy be ahy ireo, satria ny antony sady mandeha ihany mbola triangle aloha hatramin'izao sady me dia le ami le nitanaiko anareo le miolangolana ohatran'ny bibilava mpinamana zany, miolangolana nareo. Tadidio tsara fa reny danse reny pratiqueko isaky ny borosy nify, isaky ny maraina sy atoandro sy hariva. Azonao atao tsara reny ao ianao tsisy mahita, etsy ianao miborosy nify ianao hanao tamao kely ahilikilika fotsiny ny vody, tongotrako tsy mihetsika, hanao varoa kely manotsakotsana vada sady miborosy nify. Tadidio fa sady miborosy nify ianao tavy ambonimbony ohatr'izao ny tanana, manao ami kely mpinamana. Rehefa manao mpinamana moa zany sady miolangolana ianao miborosy nify, azonao atao tsara zany. Ary farany triangle ohatran'ireny mpandihy salegy ny Jerry Marco sy ny sisa reny. Zay ilay izy dia mirary soa antsika rehetrarehetra. Pratiqueo tsara le danse any an-tokantrano any, ohatry tsy mety mijanona le tambora. Pratiqueo tsara fa raha mahavita an'izay nareo, za zao efa mafana be nefa indroa nanao azy, dia hitanareo tsara ny fiovana fa reny muscle antsika reny, surtout tsika vehivavy, ny hoditra antsika somary mivareradreraka rehefa avy teraka, na koa rehefa mibotsina ny kibo, satria tsika vehivavy tsy mitovy mantsy ny digestion par rapport amin'ny lehilahy. Dia tadidio fa reny rehetrarehetra reny manampy antsika. Zay dia mirary soa antsika rehetrarehetra. Dia.